Notre monastère se consacre à la méditation. Ce n'est pas un refuge. Vous êtes impurs, plein de haine. Ya. Kipy maso andro mody ny anio sy ny androany ny antsoina hoe vita. Raha kipy maso dia tody any ivelany tsapa sy maso mahita. Tsy avela ho tsy hita na koa entindrika raha mbola tsy ritra ny saina mandalina. Miezaka miarina anivon'ny lavo sy fandrika maro mamantonalina. Ny ohatran'ny vala ny vela ny vola ny vily ny lalana mahasolanga. Singa tokana takon'ny sanga sa sanganehana tanin'ny tsanga. Singan-dandy eny an-tanin'ny lamba sa singan-drahona ny lanitra manga. Tsy haiko, ngamba, maso tokana tanin'ny jamba. Zay le fanehoana tsotsotra tiana entina anambarana azy hoe na tokana ara tokony tsy ho takona. Teboka anankiray koa ity, singam-panahy mifandraika amin'izay. D'ailleurs, sûr. Ny diam-piainana no andeha hitarika amin'ny tontolo hafa tsy dia fahita Hamafa nenina sy dian-dratra tamin'ny ady bobaka izay efa vita Ndao hisintaka, hiala ray aman-ty tany maro fandrika sy feno fitaka Hanainga fanahy ho amin'ny fahanginana hampitsahatra ny nofo anatin'ny ady saritaka Hanarina ny marina voahitsakitsaka ary hanorina ny rariny na hisakisaka Tiana ambara dia tsotra ihany Samy hanaja sy hitana ny teny omena Izay vonona misarika dia hiara ho any Ndao hiara-hihazona amin'ny fahendrena Hitondra fanahy ho amin'ny fitoniana Hanalavitra tontolo feno faharatsiana Izay le hafatra tiana ampitaina e Hoe ndao hiara-hikatsaka ny hatsarana ao anaty filaminana anaty. Marina mihitsy izany hafatry lesona izany an, fa tiako hanohizana azy hoe. Hoe ahoana lty? Hoe. Atsipy ny tady eny an-tandroko ny omby Atsipy ny teny ho amin'ny manam-panahy Teny tononina ny aty voatsonga Trandratra ny sofina f'aza manahy Atopy ny maso eny an-tendron'ny ambo Atopy ny saina mandalina Fa impiry ny ketrika fa tsy nahomby Ny adidy tsy mijanona ny aingam-panahy Hitondra kanto any amin'ny filaminana Ho lavitry ny eso sy ny mpanakiana Fanakonana sy fanakanana miteraka olana sy fangarihana Aleo ho tsapany amin'izay ho fantany Fahanginana amin'ny fanoratana Dia aleo higadona eny am-poto-tsofiny Hoe tena izy fa tsy fofompofony. Dia izay ilay aingam-panahy avy aty ambany tany e. Vondrona Paraina, iray ohatra telo.